saotran'andriamanitra lehibe indray ntsika re hafako a nahatratra ity andro anio ity ivavaka isika tompo midera sy mankalaza mame voninahitra anao zahay ilay andriamanitra manavaon'ny famondram-ponao aminay isan'andro ka mavelonay natrampamonjena anay misaotra hoe midere mankalaza anao zahay ny amin'ny zavatra rehetra zay ataonao eo amin'ny fiainanay indrindra ahitanay e faombiazana amin'ny an-davan'andro mpiainanay zany koa de rainay sy ankalazainay ny anaranao re andriamanitra tsytoa ankehitriny izahay dia uh, miomanay indray handreny teninao lay tenynny fiainana ilay fanazavana ny fiainanay koa ampahazavao amin'ny alala n'nyfanainao masina reny teninao mba hitoetra aty anatina ay ka tsy verina foana aminao raha tsy efa nahtanteraka zay na ny rahanao azy de amin'ny anaranao jesosy kristy tompo nanaovanay sy angatanay zany vavaka izany amen mofinainahy volahatra o atsika ry avako amidy andro anio tia dia za hitatsika eo amin'ny salamo ahany valhany atramin'ny faroan'y flfarany vakina amin'ny anaran'ny tompo anandratra anao ao jehova ôo fa nanintona ay ny akatra ianao ka tsy nataonao fifalin'ny fahavaliko ao jehovah andriamanitro ô nitaraina taminao ao de nahasitranay anao jehova ô efa napakatra ny fanahko avy tao amin'ny fiaina tsity anao efa nampodony haiko ianao mba tsy osan'izay midina ny an-davaka ao mankalazàhany jehovah ry olono-masina ka miderany ianarany masiny fa indray mpimaso ihany ny fahatezerany nefa mandritra ny andro hiainana kosa ny fankasitrahany amin'ny ariva dia misy fitomaniana tonga iva iminy lokala fa nonomaraina kosa di misy fiobiany ary oy izao raha mbola ny adana tsy angozoozo mandrak'izay aho jehova ô nohoy ny fankasitranao de nampitoerinao mafy ny tendrombohitro nanafy nantavanao ianao de ory aho ianao no nantsoky jehova ôo ary jehovah noo nyfonako hoe inona ny soa azo amn'ny rako sy hidinako any amin'nydavaka ideranao va ny vovoka anambaran'ny faamarinanao va izany miano jehova ôo ka mamindrao fo amiko jehova ôo aoka ho mpamonjy ahy ianao efa nampodiny fisaoanako ho faandehizany ianao efa nanaisotra ny lamba fisaonako ianao ka nampisikinahy fifaliny mba hankalazan'ny fanahako anao ka tsy anginy jehovah andriamanitro hiteranao mandrakzay ao amen ray masonao manamasinana ay amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen ry avako malala eto ami'ty salamo fahatelopolo ty di atazantsika mitandozotra voatanisa mifandimby ny fideranan'andriamanitra an-daniny ary ireo fahorina sy fijaliana lalova amnympanomponny kosa etsy ankilany entina hitarafanyizany re avako malala fa na de tomi famaofao sy mivadivadika be ihany aza ny fiainany zanak'olombelona de tsarovy fa afaka mamoz mamonjy azy ireny andriamanitra afaka mitrao eo amin'ny fiainan'ny olony andriamanitra hanova n'ny tontolompiainany ary indrindra mba hitondra fahazavana eo anatin'ny aizikitroky ny fahafatesana zany rehetra ry avako o malala di afaka hijoroan'ny mpanompon'andriamanitra vavolombelona hanambarana fa ao amin'andriamanitra ny ranomaso mody fifaliana ao amin'andriamanitra ny ranomaso mody fifaliana mody fifaliana ny ranomaso satria andriamanitra azo hitaraina ana izy mody fifaliana ny rahanmaso satria andriamanitra azo hitarainana izy faoriana sy si fanaintainana lalina no hitatsika mahazo ny mpanompon'andriamanitra eto ami'ity mofinaina ity hianjadiana retina to mila miatra manaina toa efa eo mba vahoana ny fahafatesina mihitsy azy ary de mialokaloka any amn'ny fitoerany maty nofilaza azy ho ny voalaza ny andini'ny voalohany sy ny faharoa ary ny fahatelo de samy milaza fa nataony fahao- fahavalo fifaliana sy fandatsana ny mpanompon'andriamanitra to latsaka taanatiny lavaka to nidina tany amin'ny fiaina tsy hita mihitsy aza izany no hitany sana ny aretina sy ny fahoriana nanjoa azy eo anatrihan'izany anefa de miantso an'andriamanitra ho mpamonjy azy izy ary zay raha teo no azony atao ka raha ny antso an'andriamanitra izy ny taraina tamin'andriamanitra izy de namaly azy andriamanitra hoy ny voalazo no andinyny faharomanao oe jehovaô ny taraina taminao ao de na hasitranay ianao koa hita eto fa namaly vavaka ary andriamanitra de ny sintona azy nyakatra avy tao andavaka taona pakatra no fanaavy tany amin'ny fiainatsita ary nampody ny ainy mody fifaliana ny ranomaso arak'izany satria andriamanitra azo itarainana izy arak'izany de mendrikafisaorana fiderana fankalazana izany no sahaza n'lay andriamanitra namonjy azo ianteherana fa tsy toy ny mientehitra amin'ny azo boboka mantsy ry havako ny miantehatra sy mialoka amin'andriamanitra toa mampatsehay atsika nlay jesosy kristy tao getse mane ny itaraina tamin'andriamanitra manao hoe raiko raha azo atao esory amiko iti kapoaka mangidy ity eny atreny ambony azo fijaliana noho nikikan'ny tompo jesos manao hoe andriamanitro o andriamanitra ô naoana no denaafoy ay ianao eo an-tananao no atolotroa ny fanahako ny aimny fitaraina n'andriamanitra ryavako ary izany no nananganan'andriamanitra azy tamin'ny maty tsy mahagaga ry avako malala raha toa ka ny antsoantso an' jesos aibari tomeojambo ka nyteny hoe ry jesoa zanak' david ô ry jesoa zanak'y davidô mamindra fo amiko dia niaino azy jesosy kristy ka niteny manao hoe inona notianao hataoko aminao ka na namaliny bartome hoe ny mba hahasitrananymasoko marobe ireo nanana hetaeta mila vonjy reo fitanaina namaro samy hafa nytalao famonjena tamin'i jesosay ka nyantso famonjena taminy tenovaliny ka nasinoso isika ihany ko ry avako malala azo lazai na fa marary eny efa miatramanaina mihitsy ny aretina ma mikiky mahazo ny zanak'olombelona ankehitriny marary ny tany marary ny firenena marary ny fiaramonina marary ny fiangonana marary zao tontolo izao marary ny ankonany ary mm -hmm. ny aretina lehibe zay atrehan'ny rehetra atrehan' zao so tontolo zao mihitsy am'izao aketrin' zao so de ny aretina covid-dne fa misy ihany ko reo aretina tsy hitrampanafody tsy ahitana fanafana zay tsy toa hita maso indraindraiky kanefa mikiky toa afato mihitsy azany rehetra de ny fahotana zay evitra mampisaraka atsika amin'andriamanitra ry avako malala aoka hotsaroatsika fa mpamonjy azo hitaraina an'andriamanitra eo anatrea amn'ny toejavatra zay mampiferinaina sy mampijaly atsika aoka hiantso an'andriamanitra sy hitaraina amintsika tahak' izay nambaran'ny petera manao oe akany amin'izy amnzay rah io ary ny soratra masina rateo di mampianatra atsika ny tenin'ny tompo manao hoe antsoy aho di ho valiako enao kamosehoko zavatra lehibe sari-patarina izay tsy hifantatra aho ry avako malala mpamonjy azo ianteherana andriamanitra io andriamanitra hivavahantsika io dia azo tsika hitaraina na amin'ny fotoana rehetra hamafa ny ranomasotsika ampody atsika ho any amin'ny fivaleana ary zany raha teo no mitondra atsika ho any amin'ny fizarana faro o manao hoe ny ranomaso mody fifaliana satria andriamanitra loha ranony fifaliana izy andriamanitra loha rano ny fifaliana izy tsy fitarainana fotsiny andriamanitra fa tena mamonjo mihitsy izy manova ny ratsy mba ho tsara mamadika ny ranomaso fifaliana ary zany mo ilazantsika fa tena aloha rano fifaliana andriamanitra eo amin'ny andininy fahasivy atramin'ny faraky bfolo izay mivato toy izao manao hoe inona ny soa azo amn'nyrako sy hidinako anyan-davaka ideranao va ny ri ny vovoka anambara ny fahamarinanao va zany miaino jehova o ka mahmindra fo amiko jehova ôo aoka ho mpamonjy ay ianao efa nampody ny fisanako ho fandiizany ianao efa nanaisitra ny lamba fisanako ianao ka nampisikinay fifaliana ao anatin'izany no ahitantsika taratra fa andriamanitra tsy mba hamela ny mpanompo ny toetra ndavaka sy ao am'ny fahafetesana mandrakzay andriamanitra fa ampody ny fifalina hoa'zay aaha a panompo hafatsona ka miditra amin'ny tontolonny faharavoravoana mitotorebika izany ny fiainany na votan'andriamanitra ary to fantatsika sy si, htsapatsika rahateo fa tsy votason tsy voatazo ny fasana sy ny fahafatesana mantsy ilay zanak'andriamanitra dia i jesosa kristy izany fa nitsangana ny ala tamin'ny toeran'ny vovoka izy sy ny toerany fahalovana koa zay rehetra ny alika aminy zay rehetra mitaraina aminy de miara ntsangany amin'ny koa araka ny teniny arak'izany de fiainan-danitra fiainam-pifaliana fiainamparavoravona izany no fiainana ao amin'andriamanitra lay fiainany olom-boavonjy izany raha teo no faminaniana zay efa nataony isaiampaminany manao hoe hofoanana tsisy mandrak'izay ny fahafatesany ary jehovah tompo hamafa ny ranomaso am'n tava rehetra sy hanafa tondromaso ny olony eny ami'ny tany rehetra hitatsika izany eo ami'ny isaia ta ary ny bokyn'ny apokalipsy irahateo di miteny izay manambara manao hoe ary hofafany ny ranomaso rehetra amy masony ary tsisy fahafatesana intsony sady tsyisy alahelo na fitarainana na fanentainana fa efa lasa ny zavatra taloha apokalips tok faraolofahaefatra ry avako malala arak' izany tenin'andriamanitra izany de fanantenana lehibe ho atsika ny hahafataratsika fa efa manomana fiainana hafa sy tontolo hafa ho atsiaka andriamanitra de ny fiainan-danitra sy ny tontolo miarak' aminy izy mantsy andriamanitra lay loha ranoy fifaliana lay loha ranony fiadanana ho an'izao tontolo izao sady afaka manaisitra ny fanaintainana sy manome fitsaharana mandrak'izay ho an'ny mpanompony raha teo izy koa arak'izany hiantsona atsika mpiny arytsona atsika ampanaradia any kristy fa fanaony ny velona rehetra izay navotan'andriamanitra ny idera sy anome voninahitra azy araka izay ambarany isaia fahavteol ny adinny fahavan'ny fol sy ny manaraka de ho ny voalaza manao hoe fa ny fiaina tsita tsy mba mahasotra anao ny fahafatesana tsy mahaderana ao fa izay midina any an-davaka detsy mahazo manantena ny fahamarinanao ny velona de ny velona ihany no ideranao tahaka izao izao anio izao ny ray hampahalalany zanany ny fahamarinanao jehovah efa vonona hamonjy ahy ka di hitendri ny lokangako o a-tranony jehovah izahy amin'ny andro rehetra iainanay fano fiderana fankalazana fifalina ao amin'andriamanitra yry havako malala ny fiainanao fanoy tsikitsiky tsy anoy amin'ny endrika mira miramirana ny ao atokatranonao ny ao ampiasana an ao ny ao ami'y toerana manodidina anao ny any am-pianarana ao mety ho gaga izy hanontany hoe inona n mahatonganao ny ova toa lasa miramiranendrika tahaka izao ambarao aminy fa efanampodin'andriamanitra fifalina ny ranomasonao efa novan'ny tompo ny fiainanao de ilay tompo ny fifaliana so loha ranony fifaliana raha teo ry avako malala raha fehezana zao tenn'andriamanitra izao atarafahantsika manao hoe amin'ny andro m-piainatsika le rehetra na fifaliana na fisentony tsarovy tsy mandao na m-maafoy na manalavitra anao akory andriamanitra ny marina aza dia manakaiky anao atrany manakaiky anao mandrakariva izy mitady anao hositranona mitady anao hahavotana mitady anao hovonjena ary mitady anao ho velomina izy raha teony efa ny teny hoe ianareo miasa fatratra sy mavesatretana mankanesa ety amiko izao amin'ny anareo fijarana de eho an'andriamanitra ireryany ny voninahitra dia mirary ny fiadanan'ny tompo amintsika re ava ko a mampita ny afatra fa rampitso zoma dia isy indray a ny vavaka sy fifadikanina iantsoona antsika ampianaka avo finoana rehetra zay afaka noho izany iombona antsika amin'ny sampana fifoazana foibe vitsekemina zany ka ho arantsika mi'ny vantana ao amin'ny radio fahazavana ny fandaharana momba izany vavaka sy fifadikanna izany ny zoma fa efatra rpolonvolna aprily dia antsona isika rehetra iombona amin'ny vavaka sy fifadikana iarahna amysampana fifoazana foibe fjikm hitatsika sy arahana am fandaharana am vantana ao uh, amin'ny radio fahazavana fjim zanya manomboka m' sivoramaraina atramin'ny telora tolakandro a ora madagasikara no anarantsika izany de mampaheryantsika amin'ny anarany tompo samihitahin'andriamanitro ivavaka isika andriamanitro rainay izay any an-danitra misotra sy midera mankalazanao zahahy fa miombona aminay ianao a mitoetra nday aminay ianao a mahatsapa ny adiny fanahanay ianao an mampody ny fahoriana sy ny aretinay ho fifaliany ianao misaotra tompo ofa tsaroanay miamaivana ny entaanay tsaronay afaka ny enta mavesatray aritanay ny tananao andriamanitra mitsotra misakambona sy manoana anay misotra anao izay tompo famitsinjoanay mandrak'arivy anao ary am'ty andro anytino ameatrahanay ny oavonay rehetra eo amba fahasoavanao tompo sytrano ny fonay si trano ny fanainay si trano ny nofonay si trano izao ty ntolo izao ny firenenay ny fiaramonina misy anay sy trano tompo nyankonanay amireo aretina maro samy hafa na aranofo na ara-panahy na niara tsaina koo aza tompo mba ho ambinina sy ho salama mi'y zavatra rehetra ane izahay tahaka izay anambina anao ny fananay ihany koa tsynjovy amin'n'indra fonao amin'ny anaran'i jesosy kristy tomponay ho anao midera sy ny laza ny voninahitra mandrakizay iryandriamanitra rainay masina zy tsara indrindra amen